Amin'izao fotoana izao moa izany dia mandeha be ny resaka fa hoe tsy tgv intsony Tatandraza. Dia eto aho dia manitsy izany fomba fijery izany satria Tatandraza hatramin'izao mbola mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Tsy mbola nisy ange didy na fanambarana navoakan'ny antoko tgv na navoakan'ny foibe Arena na navoakan'ny sekretera nasionalin'ny tgv Rasoarimaka na Tôtôtinioko Roberto koa any Toliara izay seziny any Toliara mbo tsy namoaka koa izy na député Jean Michel any faritra Androy na Rahery eto Bekily mbo tsy nanao fanambarana ny antoko tgv fa hoe Tatandraza fa tsy tgv intsony. Dikan'izay diso ny fomba fijerintsika mana mana milaza fa hoe Tatandraza fa tsy tgv. Diso zany fomba fijery zany ary ahitsy fa Tatandraza mbola tgv ary mbola mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Ary tadidio fa Tatandraza dia manana karatra maha tgv. Tsy hoe tsy ny député-n'ny tgv zao teto Bekily dia lazainao fa tsy tgv an! Fa na ny antoko tgv eto Bekily ange tsy raha nanana candidat fa Temasy no nanolotra député teto Bekily. Dikan'izay izany antoko tgv teto Bekily dia libre tsy nisy candidat natolotra. Ka tsy midika izay hoe Tatandraza fa tsy tgv intsony. Non. Tatandraza dia manana karatra maha tgv ary mpikambana feno ao anatin'ny antoko tgv. Ary tsy mbola niala tgv fa orange, orange hatramin'ny farany tsika ary ny rà tsika hoa de orange foana. Zay moa le zavatra mandagigna anareo eh, le lioko orange. Fa io hoa tsy azonareo esorina agnatin'ny rà koa io satria mandrakizay orange foana hoa tsika ary raha didiana vatako io de orange foana ny rà tsika. Ary Président Andry Rajoely tompoko mbola tsy nanao fanambarana hoe tsy miara-miasa amin'ny Tatandraza. Dikan'izay, mbola miara-miasa Tatandraza sy ny Filoham-pirenena ary mbola manohana feno izao fitondrana izao i Marc Tatandraza. Fa ny antony anohanako Lalatiana na dia tsy tgv aza Lalatiana fa mpiara-mitolona zahay, niara-nitolona zahay roa, izy Freedom, izaho tgv, fa niara-nitolona zahay roa, iarahanareo mahita angamba le tolona ataon'io ranabavy io e. Tsy atoro fa hita zany ary iarahantsika mahita. Tsika retraretra samy mahatsapa fa tena mpitolona io vehivavy io ary mahery fo ato anatin'ny fitondrana ka rariny raha ohatra zaho miaro an'i Lalatiana ary mitolona ho azy ary zaho koa ange miady ho an'i Lalatiana amin'izay koa raha mba fa lany député izy a de mba hiady ho ahy koa mba ho lany maire koa zaho ary zaho ary eto de fa manao pimaso sahady ranabavy a de aza adino tatandraza amin'ity filatsahana maire ty fa problème resaka conscience zaho ato ty a de mba ampiopio koa ranabavy e de mba hitolomo ao koa zao mba ho lasa maire i Irmar mba miaraka amin'ny président satria raha io moa zany misy couloir idiridirana Antananarivo agny tegna moa tambanivohitra Bekila aty tsy de mahita couloir ka mba hijerejerevinareo lalana ao koa zao mba ho lasa maire an'i Irmar mba ho maire miaraka amin'ny président fa tegna anie na dia miara na dia TGV aza raha tsy mahita lalana de bloqué vanjalahy Zaho zao teto tamin'ny député iny a de tsy tafiditra agnatin'ny lery maro zaho satria tsy mahita lalagna tsy mahita couloir ka mba jerejerevao zao ranabavy Lalatiana fa mitolona ho anao zao Tatandraza ato a de mba hitolomo koa mba ho lasa maire an'i Irmar na zany aza zany na dia indépendant tsy de problème avao koa raha ohatra ka tsy tafiditra isika fa tsy midika zany ka tsy tgv zaho fa zaho tgv foana na dia tsy tafiditra agnatin'ny Irmar aza fa ny faniriako eto a dia hiaraka amin'ny président Andry Rajoel amin'ity maire ty. Zay ny fangatahako mba ho lasa maire i Irmar zao miaraka amin'i Andry Rajoel fa io moa zany raha fa tsy tafiditsika tsy manino fa zaho tgv mandrapahafatiko. Zay, aoka hazava ny resaka. Miantso an'i Andriamatoa Ntsay Christian, lehiben'ny mambra governemanta ny tenako sy nareo minisitra maro samihafa zay niara-niasa tamin'i Lalatiana. Eto zany mbola resak'i Lalatiana ihany ny ahy satria marary dia marary mihitsy ny foko amin'izao fotoana izao aho mahita ny ranabavy Lalatiana rendrika any. Tena malahelo aho an! Malahelo, tena malahelo tanteraka aho mahita ny ranabavy Lalatiana rendrika ary ohatra tsy misy mivaky loha amin'i Lalatiana mihitsy tsika iaby iaby. Tsika mpiara-mitolona, tsika namany, tsika izay niara-niasa taminy an, tsy misy izany vaky lohan'izany Lalatiana izany an, afa-tsy Tatandraza irery ihany. Eto aho dia miantso anao Andriamatoa Ntsay Christian, lehibe membre ny governemanta, mba jereo akaiky ty Lalatiana. Ary mba tadidio zavatra nataon'olo anareo rangaha. Mba tadidionareo ny zavatra mba soa nataon'olo anareo. Eto izay nge le problème antsika malagasy e. Itsika malagasy eto an, le tsy mba mifampitsinjo, le tsy mba tadidinareo ve le zavatra natao anareo e? Le mba tsy tadidinareo ve le tolona nataon'i Ranabavy Lalatiana anareo? Le mba tsy tadidinareo zany? Modianareo fanina mihitsy de avelanareo hiady irery Lalatiana. Zaho rangaha tena mirehitra aminareo mihitsy fahatezerako zao hitanareo eto a. Ary eto aho de miantso anao Andriamatoa Filoha. Président, mba jereo akaiky ty ranabavy Lalatiana rangaha, mba tadidivo ty zavatra nataon'olo anareo, ary mba jereo akaiky izy, mba jereo fa tsy atao manahaka an'i Tatandraza, Tatandraza dia navelanareo niady irery agny, dia dia navelanareo agny na dia ny ni-refuser-van'ny ceni foibe aza tsy navela ho nilatsaka candidat, tsy navela ho nilatsaka député, na dia question na vola kely transfert amin'ny alalan'ny telma na amin'ny resaka poste monnaie kely vola transfert kely dia tsy mba nijerevanareo an-tatandraza ary nareo efa zatra anareo mihitsy ity toe-tsaina ohatran'ity efa zatra manana toe-tsaina toetra ratsy tsy mijery namana mihitsy nareo an ary tena mahakamo mihitsy avelanareo miady irery mihitsy ny namana rehefa misy zany namana miady irery ohatran'itony dia jerevanareo fotsiny avelanareo hiady raika ao fotsiny Eto aho dia mba miantso anao Monsieur le Président, mba jerevo ilay anabavy Lalatiana, jerevo izy fa mampalahelo, mampalahelo izy miady ray, miady irery fotsiny ao, tsy mba misy olo manohana azy na ato amin'ny Facebook aza, manaratsy an'i Lalatiana avokoa ny olona rehetra rehetra, dia avelanareo ny mpanohitsy hanitsakitsaka azy, avelanareo ny bibidia hanitsakitsaka azy, dia tsy mba arovanareo, le tsy mba ampianareo, mba ampio izy Monsieur le Président rangaha, ohatra tena manjeraka ary mahatafintohina ary mahatezitra, mampiretsy fahatezerana mihitsy raha ataonareo ato. Dia jerenareo fotsiny ilay ranabavy hiady irery ao. Nefa tadidivonareo fa rehefa afaka izy dia miady ho anareo. Ka mba ampionareo ranabavy Lalatiana rangaha. Tena tezitra aho hitanareo ary tena romotra an. Zay ny hafatra ho anareo rehetra rehetra indrindra fa nareo mpiara-miady, nareo mpiara-mitolona, itsika niara-nitolona tamin'ireny 18 tamin'ny 2018 aby ireny dia ampita aminareo ny hafatra fa dia mankasitraka. Misaotra tompoko.